Bonjour, bonjour les amis. Tu vois? Il y a deux couleurs, maman, parce que par rapport au soleil, je supporte pas. Papany frère d'armatsika boka ny aretindreo izy igny Fianarantsoa izy io. Ah, zay manko atsika tsy agneky esclavage ny Club 48, atsika fa tsy agneky eky. On va descendre. Azonareo zegny esclavage ndreo, atsika tsy agneky. Ah, raha volagnitsika aboa colonel Fanapera zegny fo, atsika tsy maro koragna. Andry Rajoely ny dépasse limite rouge, ny dépassé ny limite rouge io. Ah, donc Andry Rajoely tsisy raha nataony tao à Madagasikara à part izy nanimba Madagasikara. Colonel Fanapera, volaniko zavanareo CV-nazy, resaka fiadivana le dahalo, fitiavan'olo jiaby izy Atuleara ao. Azonareo zegny volaniko. Sy teny anao solombavy-vahoaka ao Tuleara, anao mila mitsangana izy io. Afaka Andry Christian, il y a 2 heures de temps izy nagnano vidéo nazy. Ah, io olo tsisy olo agneky fitondragna ny Andry Rajoely, resaka surtout dictature anazy io. Sasany boka mivogna: "Ah, la France ambadiky zo, la France ambadiky zo." Zay aty nagnano étude hely nandeha nizaha zay azova ambadiky zo, Australie ambadiky zo. 35 ans, 35 ans contrat nataondreo ireo mbany nandeha nivolagna tamin'ny vahoaka. Bon, bonjour tout le monde, ah. Reo nandeha nivolagna tamin'ny vahoaka, soit Tuléar, soit d'ailleurs. Ah, ino raha mety andalo ato? Reo tsisy nivolagna nagnino Australie, or que hitanareo Australie, hein, karaha Madagascar, c'est une île, c'est une île Australie. Ah, nagnino reo tsy nataondreo tamindreo tagny le base Tuléar tamin'ny Australie? Nagnino nataondreo eto atsika a Tuléar ao izy? Zay volaniko, raha voa Tuléar niany, volaniko, possible izy avoatsika. Firy fois za magnano vidéo eto, volaniko aminareo, anareo mivolagna fa oh, za fa nagnano resaka Nosy Be hitanareo, volaniko anareo Nosy Be, volaniko raha voa Nosy Be io amareza voa Tuléar, ho avy koa izy avoa Diego io, tsy maintsy avoa Diego. Ndre ino raha volagninareo, ndre ino raha volagninareo, tsy maintsy avoa Diego, tsy maintsy avoa Sambava, tsy maintsy avoa Tamatave, tsy maintsy avoa Sainte Marie, ndre ino raha volagninareo, volaniko zegny. Atsika tsy esclave ny Mamy Ravatomanga, atsika tsy esclave ny Andry Rajoely, atsika tsy esclave ny Ntsay Christian. Arrestation arbitraire ataondreo io fa empaka fa kivy vahoaka jiaby, ary tsy niany reo nagnano zo, volaniko zegny. Zegny atiavako maire Jean-Luc Djavojozara, volaniko aminareo zegny. Za tsy agneky volagniny, ndre ino vola amezanareo za, ndre ino proposition ataonareo za, za tsy agneky hiaraka aminareo. Izy koa andafy tanindrazana anaka, izy koa andafy nialako La Réunion, volagniny, nandeha hagnano maire Diego, volagniny, misy antony. Ary izy tsy agneky, ary tsy nagneky izy ambilà zafodinareo, volagniny, ambilà inventenareo histoiranareo jiaby. Zay volaniko, lera zay ambadiky tragnonareo eo nareo mahita zay. Fa raha volaniko aminao fo, Andry Rajoely, zay tsy nina volany Mamy Ravatomanga, anao nina volany Ravatomanga. Fa raha hainay fo anao président ao a Madagasikara, tsisy olo hainay izy koa tsy anao. Amboara tsara valizinareo, zay tsy mijery, volaniko zegny. Milifasa anareo fa jusque dans votre tombe on va vous chercher. Ah, zay tsy agneky. Tsisy olo agneky volako aminareo zay, tsisy olo agneky io a. Aboanareo colonel-nay fa napera amboa aboanareo. Simple raha volaniko zegny, za fa nivolagna omaly za nikoragna tamin'ny Siteny, j'espère que amare zay hikoragna koa, voilà, zegny volaniko, anao député ny Tuléar, anao ray aman-dreninay ao Tuléar ao, maro nahadiso anao volaniko fa zay magnaboaka chemin mety andalovanao. Io tsy la France eky volaniko aminareo, tsy mivolagna ah la France ambadikin'io la France, Australie ambadikin'io volaniko aminareo zegny, Australie ambadikin'io. Madagascar, c'est le quatrième île le plus grand au monde. Australie, c'est une île, sao tsy hainareo boka. Fa aboanareo babanay, ataoko babako fanapera. Fôtony frère zanakanazy frère d'arme anakahy ary miaraka miady aminakahy izy. Raha voa frère d'arme anakahy, avoa za marary aminakahy koa. Tsy possible za agnambela izy. Donc azafady, franchement, raha ataon'ny fitondragna ty fa trop. Za mangataka amizay izy io, anareo intellectuel, anareo avocat international, atsika hi-porter plainte contre le gouvernement de Andry Rajoelina. Atsika hi-porter plainte contre le gouvernement de Andry Rajoelina. Anareo tsisy excuse, tsisy comment ça, tsisy preuve, tsisy andeha hanambotra babanay. Babanay firy raha vitany tao nampidi anareo tsy tia tanindrazana volaniko aminareo zegny. Babanay Fanapera, le colonel Fanapera, anareo maramila azafady aminareo, anareo gendarme, firy anareo nampianariny colonel Fanapera? Anareo zao mahavita hitanareo maso ke izy arrêté, anareo mahavita mizaha masonareo, ambelanareo fo ray aman-dreninareo arrêtenao. Zegny tsy possible, aminakahy tsy possible zegny, anareo koa mbola misy sens du devoir volaniko zegny, anareo tokony mitsangana, anareo tokony mitsangana, deposenareo arme-nareo, anareo gendarme volaniko fôtony gendarme colonel Fanapera, gendarme, deposenareo arme-nareo, anareo tsy maintsy miady, anareo tsy maintsy miady volaniko zegny, raha vao Tuléar niany volaniko zegny avoantsika mare za Diego, avoantsika mare izy à Sambava, avoantsika mare za Tuléar à Tamatave, peu importe. Zay volaniko, za tsy mivolagna borizano, za tsy mivolagna merina fa ireo Club 48 io mamitaka antsika depuis la nuit des temps, depuis la nuit des temps antsika fitandreo. Un moment donné, prenez votre responsabilité, hidriky za mikarany, fôtony anareo karany volaniko zegny, la plupart anareo mi-finance ity le fitondragna ty, anareo karany volaniko, nagnino za mivolagna zegny, karany mintsy mivolagna zegny aminakahy, ary raha hita maso zegny, exemple karany nagnino karany jiaby niany que ce soit la Réunion à Madagascar, nagnino reo jiaby zio mi-contrôle raha jiaby ao, nagnino karany jiaby mi-contrôle raha jiaby ao, mety aminareo zegny? Mety aminareo fa karany mi-contrôle raha jiaby ao à Madagascar. Ohatry reo mi-finance volaniko aminareo zay olo maloto jiaby ao i Club 48 aby io financer-ndreo karana aby io. Izy koa vaky la guerre azafady aminareo ô, maro namako karana volaniko zegny, olo pour naka en même temps olo contre za, fôtony raha volaniko zegny marigny volagnindreo. Niany atsika tompiny tanjazaka, volako aminareo, olo tsisy nationalité gasy ireo ndraiky mahay plus mpagnarivoka atsika. Avy zo, mon frère Hervé, avy, avy, t'inquiète pas, mon frère, t'inquiète pas. Tsika mandamigny raha io fo, fa magnano raha volaniko tsy mora zegny, fa atsika mandamigny fo. Tsy possible raha mandalo atsika ao Madagasikara, volaniko zegny, aboanareo colonel babanay, volaniko zegny, olo niady tombotsoa ao a Madagasikara. Colonel Fanapera zanaka anazy, volaniko, frère d'arme anaka. Za mahita izy magnano vidéo, volaniko, marary fonaka. Ary anareo, volaniko, nampianariny colonel Fanapera anareo gendarme, volaiza anareo misolelaka, volaniko zegny, un moment donné anareo mila mitsangana koa. Tsy possible raha mahavoatsika Madagasikara, volaniko aminareo zegny, tsy possible. Tsy Andry Rajoely andraiky Mamy Ravatomanga andraiky premier ministre ankadalatsika ao. Marary fonaka, volaniko zegny, nahita vidéo ny frère anaka igny za mi-calme izy, volaniko: "Mon frère, t'inquiète pas, on va réussir, on va réussir." Tegna marary fonaka za mivolagna tamy Siteny. Un moment donné, Siteny, atsika mila mi-réagir eky, franchement. Un moment donné, c'est bon. De toute façon, tanao raha vo colonel Fanapera io, volaniko, amareza vo afakandro Christian, amareza voanao Siteny, fôty ireo sababo ireo Club 48, iry Mamy Ravatomanga, iry Marc Ravalomanana, ireo jiaby agnato ao, ireo tsikombakomba araiky fo rô io, ireo olo araiky fo rô io. Ça, c'est depuis la nuit des temps, volaniko aminareo. Atsika amizay, atsika côté ato, atsika io fagnasasa, fampiadiady, fampi mambanimbany olo, or que atsika ndray somenjojery. Attention, mipodiky ndraiky, volaniko, tsy borizany jiaby magnano raha karaha zegny, tsy merina jiaby raha magnano karaha zegny, fôtony merina maro olo miaraka amitsika rô koa fa kivy, ary tegna fa kivy rô. Raha tadiaviko ny azy, aboanareo colonel-nay zala e, sérieusement, aboanareo colonel-nay, fa zay tsy agneky io lera zay ankilany tragnonareo tsao tsy voatananareo, volaniko, tsao tsy voatananareo lera zay ankilanareo io fo. Andry Rajoely, anao ni dépasse limite rouge, haiko anao fa tsy agnatin'ny commandement ao baka anao, fa tsy agnatin'ny commandement, fa tsy hainao aby raha volagninao. Olonao fo mivolagna zegny aminay. Andry Rajoely ato fa désarmé, volagnindreo, désarmé, fôtony anao nangala volan'ny Mamy Ravatomanga, Andry Rajoely, fa tsy zay koa nangala vola Mamy Ravatomanga e. Izy koa Mamy Ravatomanga magnamianao pression, nagnino anao koa tsy magnamboatra milice-nao karaha ataon'ny Mamy Ravatomanga? Contrenao koa boka izy, fa tsy zay vahoaka andeha diadiavinao. Anao président, obligé zay mi-contre anao. Karaha anao Siteny, azafady, volaniko zegny, anao solombavambahoaka ao Tuléar, anao fo hainay zay, tsy mahay olo hafa eky, fa zay avy mila erreur ray aman-dreninay taloha, iriko besy, iriko tity, ny anaranay erreur jiaby zay. Tsotra eky zala colonel Fanapera io, tsotra, volaniko zay, vidéo nazy tsisy violence, tsisy niresaka, nivolagna fo za fa tsy mety, volagnindreo, tsy mety atao base de Tuléar aty par rapport amy cancer, par rapport réchauffement climatique, par rapport amy raha jiaby. Anareo amizay mivolagna réchauffement climatique, anareo mandeha mangataka vola 24 milliards de dollars à Banque mondiale, or que anareo amizay hagnano réchauffement climatique ao à Tuléar izy. Volaniko io, frère anaka e, merci, frère anaka zay roe miaraka tsara, zay mikoragna tsara, fa raha nataonareo babany karaha raha nataonareo za, volaniko zegny, karaha raha nataonareo za. Donc volaniko ao fa tsisy député Madagasikara ao zany ke Christian Fakano zany keky Siteny, volaniko aminareo zay, raha olo jiaby zay fa nivolaniko. Anareo tia hagnano la guerre, j'espère que vous accepterez. Zay fo raha volaniko aminareo, j'espère que vous allez accepter. Anareo vognona, zay koa vognona. Fôtony anareo ni depasse ligne rouge volaniko zegny, limite fa ni depassenareo. Colonel zegny hajaigna. Karaha zao mivolagna général bombe volaniko, ataoko amin'ny agnarana anazy général bombe, hajaiko izy. Fa izy koa tsy magnaja tegna volaniko, allo. Iza ndray sambosamborinareo karaha io? Izy mba biby, izy mba biby. Fôtony izy tsy tia solelaka aminareo. Karaha ataon'i maire Jean Luc Djavojozara tsy solelaka aminareo, andeha sambosamborinareo. Inona déjà ino motif andeha samborinareo izy? Fôtony izy nitsangana, anao préfet any Tuléar, anao gouverneur Tuléar, anao mitsangana mivolagna fa izy koa fa hagnano manifestation mila mangataka autorisation, zay koa no mangataka autorisation, nagnino tsy amaizanareo zay autorisation? Fôtony nareo minono Ravatomanga, zay amizay kadalainareo eto. Zay tsy agneky volaniko zegny, sérieusement zay tsy agneky, ha oui zay tsy agneky, ha oui anareo nitosy l'homme il fallait pas toucher vous avez touché, olo tsy tokony samborinareo ny samborinareo, ah za mi-calme Percy, za mivolagna am Percy ambesa tranquille, za mi-calme izy. Donc mon frère, on va y aller, mais vous inquiétez, le jour viendra. Haiko anareo fa mi-préparer valise nareo ao. Haiko aia andeha lifasinareo. Zay tsy very jery volaniko zegny. Erreur nataony ray aman-dreninay Kotito, Kobesy jiaby igny fa ni-étudier-nay. Donc simple volaniko aboanareo colonel-nay tout simplement. Izy fa nalefanareo Fianarantsoa, za fa mbola amin'ny Siteny, volaniko zay tsy agneky e, zay ataova zay raha ataonao fa zay tsy agneky, zay tegna tsy agneky marigny, sérieusement zay tsy agneky, ambilà fa maty koa maty koa, de toute façon c'est la patrie ou la mort, ninay zao c'est la patrie ou la mort, le rêve d'un soldat volaniko aminareo zay c'est mourir sur le champ de bataille, zaho koa maty je serai un martyr, je serai fier de moi zaho koa maty ao Madagascar, za fierté nakahy volaniko, zegny volaniko eran'i Madagascar antsika jiaby Tuléar zio, eran'i Madagascar antsika jiaby zanaka Fanapera. Colonel Fanapera eran'i Madagascar. K'aza miambigny consigne eky anareo zio. Zegny volagno, ireo koa tsy hagnaja tegna, aleo tsika hihetsiky koa. Un moment donné, samborinareo olon'ny tgv jiaby ao, samborina olo Mamy Ravatomanga jiaby ao, que ce soit député, que ce soit maire, que ce soit azôvy rô, samborinareo agny rô. Za tsy nikivolagna vonia rô. Za tsy nikivolagna zegny. Tu vois? Il faut que la peur change de camp. Il faut que la peur change de camp. Andry Rajoely tsy hagnaja antsika volaniko zegny. Christian Ntsay tsy hagnaja antsika. Mamy Ravatomanga tsy hagnaja antsika. Zio tsika mila mihetsiky, je prefère mourir pour avoir essayé que de mourir de faim. Au moins anao ni essaye ah ah za iny naty mosary aia tsara anao maty mosary ao agnatin'ny tragnonao fa anao ni essaye. Putain mais c'est ça mon rêve c'est ça mourir dans sur un champ de bataille au moins haiko fa ah za niandeha niady. Hampandroso tanindrazagna anakah zay za maty. Andry Rajoely tsisy raha nataona ny tanindrazagna namoa ny vonieny tanindrazagna atsika ao Madagascar. Colonel Fanapera izy niady dahalo izy ankilan'olo jiaby ray aman-dreny Tulear izy. Tsy olo DJ mampitsindrika anareo igny ndraiky Arenareo vologna. Ino raha vitan'i Andry Rajoely tao ta Madagascar volagninareo aminakahy boka? Ino raha vitany? À part izy mangalatra, magnano kidnapping, magnano trafic d'or, magnano assassinat. Donc stop azafady aminareo. Ah oui. Serieusement azafady aminareo fa za tsy agneky ty eky e! Serieusement za tsy agneky eky aboanareo colonel nay volaniko zegny zanaka anazy no omaly nivolagna tam video tegna za touché taminazy fôtony olo miaraka aminakahy izy zay tegna à fond zay magnano raha fa social zay magnano raha jiaby mais ny omaly izy neloko Izaho fa mivolagna aminareo c'est un ancien légionnaire, za fa mivolagna aminareo zegny, c'est pas parce que vous l'avez vu en treillis et tout ça, mais c'est quelqu'un qui il a la tête sur ses épaules et tout ça, izy zay mikoragna isan'andra tu vois, zay volagniko za mikoragna amin'ny Afakandro Christian, za mikoragna amin'ny Siteny, Siteny anao nagnano erreur volagniko, anao zio de toute façon anao koa tsy mety ko Siteny, possible lohanao koa tapanjo olo à Tuléar ao, fôtony ireo jiaby à Tuléar ao mivolagna fa Siteny ny fidenay donc Siteny hamaha problème-nay eto, anao koa tsy hetsiko zao Siteny azafady aminao e, ah oui haha anao tompony Tuléar, babanay tompony Tuléar fa napera tompony Tuléar, donc à vous de bouger. Ha non, franchement, ça fait mal au cœur tegna. Atsika kaza miambigny eky, sérieusement atsika kaza miambigny eky. Eran'ny Madagasikara zio tokony mihetsiky, eran'ny Madagasikara zio tokony mihetsiky fa tsy miamby fa Tuléar. Non, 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 je suis désolé, tegna désolé za aminareo zegny volaniko fa c'est l'heure, c'est l'heure. Si c'est pas maintenant, c'est jamais. Izy koa tsy niany volaniko zegny io, tsisy andro ampandroso Madagasikara eky fa alohantsika hihetsiky eky, sérieusement alohantsika hihetsiky. Voilà, zegny vidéo nakahy, juste simplement un peu énervé parce que ça fait mal au cœur tout ce qui arrive à tegna mamparary fô volaniko zegny raha mandalo ao Madagasikara. Andry Rajoely andraiky Mamy Ravatomanga tegna ennemi public numéro un rô magnasara-dala ao, magnasary miady rô. Même Ravalomana io tsy olotsika io volaniko, rô magnasary miady fa rô tsy miady, rô mona atsika io fô depuis la nuit des temps rô karaha io fô. Tsy za tsy tia borizany, tsy za tsy tia merina, non, au contraire, au contraire, fôtony maro koa olo miaraka aminakahy merina, que ce soit, tu vois, rô mivolagna ah marigny ary raha marigny, raha fa hita maso, hita maso ny raha mandalo ao Madagasikara, hita maso ny raha mandalo ao Madagasikara. Tsy adala olo depuis la nuit des temps olo mitady état fédéral. Izy koa zay tsy tianareo volaniko zegny, izy koa zay tsy tianareo ambila zay mitondra tanànanay. Marary fo nakahy mahita frère nakahy volaniko zay mivolagna babako ny samborindreo, karaha marary fo nakahy Jean-Luc Djavojozara nandeha ny samborindreo. Reo mi-invente dossier fo, invention dossier fo depuis le début hitanareo amizay boka, hitan'ny masonareo boka zay ne volaniko fa depuis za magnano vidéo tanareo raha avoa Jean-Luc Djavojozara io volaniko avoanareo, que ce soit Tuléar, Anosibe, n'importe où amare volaniko izy io boka izy résultat anareo mila proof boka io, proof tsy maloto Jean-Luc Djavojozara volaniko aminareo zegny, tsy maloto colonel Fanapera, tsy maloto Biary, tsy maloto maro olo nandeha arrestation arbitraire io juste parce que ireo tsy agneky hiaraka amindreo sasany vola ah la France. Non, io tsy la France eky nagnano nandeha nizahako ta jiaby Australie volaniko aminareo zao, Australie 35 ans de contrat ha, or que aty olo tsy nagneky, États-Unis tsy nagneky, reo mivolagna non, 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 dangereux base de Tuléar io volagnindreo, tegna dangereux. Nataoko nandeha zako internet, nandeha zany kekolo volaniko zegny zay raha mandalo. Non, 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 volagnindreo izy koa ataonareo base Tuléar io izy dangereux ha. Or que anareo amizay volagno réchauffement climatique ampidirinareo agnatin'ny Base Toliara. Or que anareo mangataka 24 milliards de dollars amin'ny Banque mondiale pour contrer le réchauffement climatique. Vous êtes malade ou quoi? Vous êtes pas crédible. Tout ce que vous faites là, vous êtes pas crédible. Zay volagno aboanareo zalahy papanay eh. Sérieusement tegna aboanareo papanay fa sy tena azafady aminao. Après tsika mikoragna volaniko zegny, eko anao mahita video jiaby ty, atsika mikoragna fa za tsy d'accord izy koa anao tsy mihetsiky. Za mivolagna aminao zegny ampetrefa olo jiaby, laisse, il y a des morts, c'est comme ça, c'est la vie. Izy koa misy olo maty zegny, c'est la vie, ça fait partie de la vie ça. De toute façon on est né pour mourir volaniko zegny. Atsika io nahita masoandro io, eh, tsika maretsika maty, mais mourrez pour quelque chose, mais ne mourrez pas pour rien. Anareo zao ho maty mosary zala. Anareo agneky raha karaha zay? Ah non, franchement, courage mon frère Percy, je suis derrière toi et je te laisserai pas tomber, ça c'est sûr. Voilà, ary courage koa papa colonel Fanapera fa zay tsy maintsy hiaraka aminao ary tu n'es pas toute seule, tu n'es pas tout seul, on est avec toi. Karaha zegny koa Jean-Luc Djavojozara, courage anao fa haiko sarotro fa zay ankilanao fô, même zay tsy des fois zay tsy mivolagna fa zay ankilanao ary anao tsy ambelanay, jamais de la vie. Zay mivolaniko aminareo, atsika tsy mila kivy, atsika mila miady fo olo koa fa mafia rô io, fa atsika on va faire ça intelligemment, on va faire ça intelligemment, ka za kivy volaniko zegny. Ah, déjà merci anao Siteny, volaniko zegny anao magnefa avocat jiaby, c'est pas rien du tout, tu vois. Non, olo be, de toute façon t'as plus le choix, t'as plus le choix. De toute façon c'est la prochaine fois, c'est ta tête et toi, anao ndraiky afaka Andry Christian andeha éliminer ndreo. Zay ndraiky tsy agneky boka, zay tsy agneky, zay tsy agneky, fa c'est comme ça, c'est la vie. Donc politique c'est dangereux, tegna dangereux politique io volaniko. Bon, zegny vidéo juste, franchement ça me fait mal au cœur quand même, mais bon, je reste debout, je reste serein. Ataova karaha zegny koa tsika jiaby kazakiva anareo, que ce soit gendarme, que ce soit zegny volaniko gendarme, azafady colonel io nampianatra anareo raha maro, promotion olo nampianary anareo mietseva eko anareo maro nikeky za volany zay tsy agneky colonel io. Bon, aboanareo fa anareo tsy agneky zay mizafo ary zay miambigny fa le jour J zay io zay tsy agnaranareo volaniko zay tsy agnaranareo. Voilà, c'est ça, une petite vidéo pour mon frère. Ouais, non mais ouais, t'es là, mais je te dis, notre papa, ils ont intérêt de le faire sortir. Il a fait Naranchua, j'ai entendu, il a fait Naranchua, ils ont pas osé de l'amener, mais c'est notre papa, on va mourir pour lui, on va mourir pour lui, on lâchera pas, tu vois. Maro gendarme fa nikeky za reo mivolagna fa reo tsy agneky zegny lehibendreo papandreo andeha samborigny karaha, tu vois, olo niady contre les dahalo. Andry Rajoely niady contre les DJ namono vahoaka. C'est oh, on prend qui? Andry Rajoely, papatsika colonel Fanapera sitan'izay mangala papatsika colonel Fanapera fa Andry Rajoely ino raha nataony tao miaraka Mamy Ravatomanga? Namono Madagasikara volaniko zegny, jusqu'à jour reo mbola mamono. Voilà, on se lâche pas, mon frère. Moi je te dis, on est là, on est parti, on lâche rien du tout. Papatsika mila boaka andreo, papany Tuleara io, papany Tuleara. Tuleara tokony Fanapera agnarana Tuleara. Ah, io tsisy olo agneky volaniko aminareo zegny ke samborigny colonel Fanapera, jamais de la vie. Anareo gendarme, anareo nikaiky za fa tsy miambigny eky. Allo, ataova action nareo volaniko zegny, ataova action nareo, ataova action nareo. Za je peux plus vous donner de consignes, c'est plus aujourd'hui. Allo, ataova action nareo, tegna fa dangereux, tegna fa dangereux raha voa zegny volaniko. Attention sy teny amaray vozogninao koa tapandreo. Attention, afaka Christian araiky azovy koa araiky traître be igny. Ah, Tino Roberto nagnasary cancer misy niany izy nanangigny nafodiny vavanazy. Voilà, iny ndraiky tsy adignatsika boka, izy tsy adignatsika. Bon, voilà, c'est une petite vidéo comme ça. Je suis un peu énervé, un peu ému par rapport à ce qui se passe à Madagascar, mais on lâche pas. Zay volaniko, avocat jiaby misy nikaiky za volaniko atsika gna porter plainte contre le gouvernement malgache, atsika porter plainte contre le gouvernement malgache, parce que ce qu'ils sont en train de faire, c'est pas bon, c'est pas bon. Voilà. Eh oui, courage à tout le monde, hein. Courage, vraiment courage.